570 ireo mpianatra navita ny fianarana tao amin'ny Institut Supérieur en Informatique et Management d'Entreprise na ny ISIM. Ny farany herinandro lasa teo no notolorana ny mari-pakasitrahana na ny diplôma izy ireo. Lasvavy mitotaly 570 navita ny fianarana 2, 3 ary 4 taona tao amin'ny sekoly ambony tsy miankina Institut Supérieur en Informatique et Management d'Entreprise ISIM no notolorana ny diplômany avy ny zoma teo. Nahazo ny DTS, licence ary ny master 1 izy ireo arakaraky ny taona nianarana. Andiany fahenina ity navoaka ny zoma teo ity avy amin'ireo sampam-piofanana misy ao amin'ny ISIM. Ahitana ny filière informatique izay misy ny option intelligence artificielle ary ny génie logiciel, dia eo ihany koa ny filière gestion izay ahitana ny trade marketing, finance et comptabilité, management d'entreprise ary ny commerce international créé par l'État, reconnu par la fonction publique ary koa habilité par le ministre. Afa miatrika asavy hatrany ireto tanora vao navita fianarana ireto. Ny sasany dia efa noraisy ny toerana nanaovan'ny fizaran-draharaha na stage satria nahafa-po ny mpampiasa. Misy ihany koa ireo mieritreritra ny hitantana orinasa mihitsy toy ity tovolahy ity. Ny safidiko ny filière gestion dia amin'ny zaho mbola tany amin'ny lycée dia efa nasotsady tamin'ny resaka kajy ka maniry ihany koa ny hitantana orinasa lehibe tahaka ny orinasa fahitantsika ny davanandro ireny. Dia izay no anisan'ny nisafidiko ny filière gestion tao amin'ny établissement. Nomary Andramatontale général fa ara-dalàna ara-panjakana tanteraka ny ISIM, izany hoe ankatoavin'ny ministeran'ny asa sy ny lalàna sosialy ny diplôma omeny ary eken'ny ministeran'ny fampianarana ambony sy ny fikarohana siantifika. Toy ny mahazatra ny sekoly dia nisy ny fanomezana ho an'ireo mpianatra mendrika indrindra isaky ny sampam-piofanana.